mivavaka isika tompo. Saotranao tompo manome zao fotoana zao, azonay mitodika aminao, misaintsaina ny afatrao ary mandray izay lesona sy fampahirezana avy amin'izany. Dia manantena hatrany ny fampahirezanao, ny fandraisan-dahatra amin'ny alalan'ny fanahy masina izay. Mitenena ary fa voninkaina anao izay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Filazantsara araka ny Marka toko 5, andininy 7:20 ka hatramin'ny 20 no ampahirezan'ny tompo anao ry fiangonan'ny malala. Ary akatsika amin'ireo hevitra hoe Jesosy Kristy reriany no vahaolana. Jesosy Kristy reriany no vahaolana. Tsara fitiniko vetivety ny Marka toko 5, andininy 1 ka hatramin'ny 20. Izy io dia mitantara ny namoahan'i Jesosy demonia tamin'ny lehilahy anankiray tao Gerasena. Tonga tao amin'ity tanàna anankiray ity tokoa Jesosy niaraka tamin'ny mpianatra. Ity Gerasena ity moa dia ao avaratra atsinanan'i Israely ankehitriny no misy azy. Vao nigadona fotsiny eny amorontsiraka zany, vao nigadona fotsiny Jesosy dia indro nisy lehilahy nivoaka avy any amin'ny fasana, demoniaka, zany hoe misy devoly ao anatiny. Efa tsy mahatazona ny olona io intsony ny olona, satria tena maherisetra be izy. Ary na izy aza dia mitetitetika amin'ny tenany amin'ny vato, apoakany amin'ny fasana ny lohany. Dia efa tsy hitan'ny olona intsony izay anaovana azy, fa zaran'ny olona azy izy eny amin'ny fasana eny no mipetraka. Ilay demoniaka na ilay adala, izany moa ny antson'ny olona azy, fa tsy amin'ny anarany intsony, efa very ny voninahiny sy ny maizy azy rehetra. Fa raha vao nahitan'i Jesosy ity demoniaka ity, dia miantsoantso, ary ilay miantsoantso ny tena marina dia ilay fanahy ratsy, ilay devoly ao anatiny. Moa mifaninona akory izao sy anao ry Jesosy zanak'Andriamanitra avy indrindro. Dia nangataka tamin'i Jesosy mba tsoroahanao amin'ilay toerana, mba tsoroahanao Gerasena, fa ho alefany anatin'ny kisoa, satria nisy kisoa 2 teo. Dia niroahany Jesosy ary ny devoly tao anatin'ny terangaty, ary rehefa nivoaka dia niditra tao anatina kisoa 2. Nanakenda sy nanempotra an'ilay kisoa, ka dia niara ny azakazaka ny rohatra nakany an-dranomasina ilay kisoa, ary dia maty avokoa. Ohatran'ny hoe tantarainy zany dia mienitsika dia ohatran'ny hoe zavatra tsotsotra, fa raha tsika ny manatrika an'izany mampatahotra zany tompo. Za fa nahita olona niompy kisoa, fa kisoa anankiray aza rehefa maheriheritry izay mipitika mihitsy ilay mpiompo rehefa doniny, maika fa 2. Ka azagaga ianao fa nandositra ilay mpiandry an'ilay kisoa rehefa nahita an'izany, sady natahotra ary dia nilaza tany an-tanàna. Dia tonga ny vahoaka gaga, nahita fa sitrana ilay adala, ilay demoniaka, ary tsy miboridana tahaka ny fanantsony, fa efa mitafy lamba, tony tsara. Raiky tahotra ny olona, fa nagaka dia zao, nangataka tamin'i Jesosy ny olona hiala eo amin'ny taniny. Na dia zany aza ny zava-tsoa nataony teo. Dia lasa ilay Jesosy ny mpianany, kanefa alohan'ny andehanany dia nangataka ity lehilahy demoniaka sitrany ity hoe aloha mba hanaraka anareo, tsy te hipetraka intsony aty amin'ny fasana. Hoy Jesosy hoe mody ihany any an-tranonao, hoany amin'ny havanao, ka lazao amin'izy ireo ilay zavatra lehibe nataon'ny tompo taminao ary namindrany fo taminao. Dia hitantsika eo amin'ny 20, nijanona tokoa ilay lehilahy izay sitrana, dia nitory ny filazantsara tao an-tanàna hatrany a Dekapolisy, na Dekapole ny teny frantsay, zany hoe tanàna maromaro any atsinanan'ny Jordania ankehitriny zany. Tena vita be, lasa mpivavaka, tena mpanompon'Andriamanitra, navita fitoriana ity lehilahy ity, ka gaga ny olona. Zany no akatsika ny lesona hoe Jesosy Kristy reriany no vahaolana. Voalohany, Jesosy Kristy reriany no vahaolana satria nahoana?
Izy rery ihany no atahora amin'ny devoly. Izy rery ihany no atahora amin'ny devoly. Eto amin'ity tantara ity moa zany dia tena manapirofo amintsika hoe tena mpampisaraka marina ity Satana ity. Tena mpampisaraka. Nataony izay nahatonga an'ity lalahy ity tsy hatsary tena intsony no ny farany. Fa dia lasa tafasaraka amin'Andriamanitra. Dikany hoe tafasaraka amin'Andriamanitra moa dia efa misaraka amin'ny fiangonana koa zany. Tsy tantsony zany fiangonana zany. Mazava be zany satria matoa izy tratra izao zavatra izao dia nisy fanompoan-tsambo tao. Misy pakta natao amin'ny devoly tao. Tafasaraka amin'Andriamanitra, tafasaraka amin'ny fiangonana, tafasaraka amin'ny ankohonana. Efa any ny ankohonana, menatra aza ny ankohonana. Tafasaraka amin'ny trano fonenany, efa eny amin'ny fasana izy no mipetraka. Tafasaraka amin'ny tenany azy. Manimba ny tenany, mampijaly ny tenany, efa tsy tafy lamba, miaritra ny atsika sy ny hafanana. Ary dididiny ny tenany. Zany no asan'ny devoly eo amintsika tompoko. Rehefa tena tonga na midingana ambonimbony, miara mipetraka amin'ny maty. Zay le efa milaza hoe fa tena maty ny fanahy. Ary matoky fa rehefa manopakta amin'ny devoly dia tsy maintsy mifanerasera amin'ny maty. Ary tsy takatry ny saintsika indraindray ny vokatry ny sapy. Dia nanontaniany Jesosy, fony izy mbola demoniaka zany dia nanontaniany Jesosy. Tsy ilay olona loatra no anontaniany Jesosy fa ilay fanahy ratsy ao anatiny. Manana fahefananao an'izany Jesosy. Nanontaniany Jesosy, misy zavatra tiany Jesosy kendrena satria vory ny olona manodidina mijery. Dia tiany Jesosy aseho izy hoe misy an'eza ny devoly zany ary mahery an'eza ny devoly zany. Ka nanontaniany Jesosy hoe iza ny anaranao? Dia namaly izy, iza ozy? Legiona. Legion moa teny frantsay. Satria maro izahay. Ity legiona ity zany dia nanondrona ny tafika romanina. Romanina zany no mpanjanaka matanjaka mihitsy tamin'ny andron'i Jesosy. Dia nanondrona ny tafika romanina izay voalohany maro anisabe aman'arivony. Hatramin'ny 9,000 azy. Ary faharoa matanjaka. Zany tsy mahavita manjanaka. Ka le legiona zany dia ilazana hoe sady be dia be no matanjaka be. Tsy mahagaga raha kisoa 2,000 indray mitrena tsy voatany. Ary dia tsara tokoa manamafy amintsika hoe tena afaka miseho amina fanahy maro, fanahy ratsy maro, amin'ny endrika maro tokoa ny devoly. Misy karazany maro ny devoly. Ny amin'Tiarangaty moa zany efa nitambatambatra tao. Misy ny devoly ny fasiahana ohatra. Dia tena tsy rony tsy vetiny dia masika ho azy eo foana le. Dia tena tsy matsiaro tena mihitsy fa dia tena manao izay anakorontanana ny ankohonany sy ny manodidina azy rehetra. Ary voapirofo zany satria rehefa nandroahana devoly olo io dia afaka le fasiahana tao. Gaga ny manodidina. Ka misy zany devoly ny fasiahana zany, ny devoly ny fijangajangana. Rehefa jerenao le olona, tsara fanahy be le olona, tena mahafinaritra ny faneraserana fa tsy mahatana mihitsy amin'ny resaka fijangajangana. Asan'ny devoly zany. Devoly ny fanalambaraka. Izy ihany no manaratsy ny vadiny amin'ny olona. Izy ihany no manesoneso ny zanany, tsy miady mivady raha tsy maso ny olona. Mbola tsy nahita an'izany nareo. Tsy hibedy mafy an'io zanany io raha tsy maso ny olona. Izy ihany zany dia manimba le ankohony. Devoly ny fanaratsiany. Misy olona tsy hanantona tsy resaka aminao zay raha tsy anino. Iresaka ifosa hanaratsy olona, iresaka olona. Asan'ny devoly zany tompoko. Zay ny tanjon'ny devoly mantsy dia sady ny anakorotana no hanasaraka. Hanasaraka amin'Andriamanitra, hanasaraka amin'ny samy olona. Devoly ny fanimba-teny. Tahaka ny mahazo an'Tiarangaty. Izy ihany no manimba ny tenany. Ka maromaro tompoko. Maromaro zany moa tsy hoe teoria be tahaka izany fa rehefa tena mandeha any amin'ny toby ianao na any amin'ny toerana fanaovana devoly dia hita zany karazana zany. Ary tena mampieritreritra zany ka ia hoe niniany Jesosy nanontaniana mba hanehoana amin'ilay olona manatrika hoe tena misy zany devoly zany. Ary mitondra faharatsiana samihafa ao anatintsika rehefa tsy miambina isika. Fa soa ihany
Ary zay ny vaovao mahafaly mbola verina ambarantsika. Mahery zany ny devoly. Ianao hoe dia atanjaka noho ny kisoa roa arivo. Ka hoe toeriko zany fa zany nanao karate, zany nanao aikido. Fa tsy maharesa raha mbola efa nambarako teto zany dia mbola averiko ihany. Raha ny herin'ny tena anao sam'ireny dia tsy atohitra amin'ny devoly zany ianao. Fa soa ihany fa misy an'i Jesosy Kristy. Vao migadona fotsiny Jesosy Kristy, mangovotra amin'ny devoly. Ary rehefa androana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mivoaka amin'ny devoly. Zany zany dia mbola manamafy amintsika ny hoe tena tompon'ny fahefana rehetra any an-danitra sy aty an-tany izy. Mahagaga ihany nefa fa misy olona hatramin'izao mbola tsy mino zany hoe fisin'ny devoly zany. Tsy mino zany asan'ny devoly zany. Nefa dia hitantsika amin'izao hoe mampijaly ny devoly. Tsy tompon'ny tenanao intsony ianao. Manapotika ny fianarana tsy vita, ny asa very, ny fianakaviana mikorotana, ny tokantrano mikorotana. Asan'ny devoly zany. Tsika matsandray tsy hoe le olona mamono olona be ihany natao hoe demoniaka. Tsy hoe le olona miteny ratsy be ihany fa mety miseho amin'ny endrika maro samihafa ny asan'ny devoly. Ka tandremo. Fa tsy hoe anono fotsiny hoe ry demoniaka. Fa ianao koa mety le dingana mety mbola ty ambanimbany. Ka mbola tsy taikitsika. Fa tadio fa na ny olona tonga mpamosavy aza nanomboka tamin'ny kelikely foana aloha. Tsy zay. Le olon'io man zao za mbo te halala zavatra. Za koa mba te hahazo hery fiarovana fanampiny. Dia manomboka tsikelikely. Ohatran'ny fianarana ihany io manomboka tsikelikely dia farany tonga ingénieur, tonga docteur, tonga ohatr'izay le izy. Manomboka tsikelikely. Ny devoly tsy manaiky rehefa nifandray tamin'ny voalohany ianao dia zara ny asa. Isarika anao aza ataony ko maika fa ianao no manantona. Tsy maintsy tonga any amin'ny dingana farany. Ary zay io. Aokotsika ho malina tsara, tena hitandrina tsara fa andro farany zao ny tenin'Andriamanitra. Aza miandry efa ho rava tanteraka tahaka ny terangatsika vao hoe hiverina. Na misy olana fafa aza miseho amin'ny fiainanao, ampiaro anao tompo. Fa raha ho any amin'ny tomasy ianao, ho any amin'ny tatarabe ianao, ho any amin'ny ty milaza aza maity ianao, mety misy vahaolana ray, faharoa, fahatelo menanao fa tsy maintsy misy famatorana fa 4 fa 5 atao anao. Ary ny fafarany dia tahaka ny hoe misy tsy maintsy atao sorona ao amin'ny ankohonanao. Eto ngamba dia azo atao hoe efa lasa sorona ity rangahy teo amin'ny ankohonana. Aza miala amin'ny Jesosy Kristy ianao fa raha tratra ny devoly, rembo ny devoly dia mijaly. Ary tsy misy atahoran'ny devoly afa-tsy Jesosy Kristy. Faharoa sady farany. Jesosy Kristy rery ihany no vahaolana satria izy rery ihany no mahay manova olona hanaradia azy. Ny anjarantsika dia mitory. Hoe tsy malala iza no miova fo aminareo na amin'izay olona izay mandray zany afatra zany. Fa nanrahana antsika dia zao mitoriny ny plasan'ny tsara olombelona rehetra. Rahanao sy ny tompony hoe mibebaka tokoa ve ianao, nandray an'izany ve ianao, tena nampiarinao amin'ny fiainanao ve zany. Ary zany no ampahaelezana antsika ny hoe aza morakivy, aza mijanona. Fa mandra-piavin'ny tompo no andrahana antsika hitory teny, mitoriany teny amin'ny firenena rehetra. Andreo antsika mety manao efa mafy be fa tsy ohatr'izay. Tsy maintsy mitory. Tsy maintsy mitory fontsika satria zay ny baiko ny tompo. Tsy noho ny amin'ilay olona nitorintsika fa noho ny amin'ny tompo izay maneraka antsika. Dia aoka izany no fiantsaintsika. Ity lehilahy demoniaka ity zany dia kisarony izao tontolo izao. Efa manalavitra an'Andriamanitra. Efa tafasaraka amin'Andriamanitra. Satria nandeha tany amin'ny sapo isika teo. Tsy maintsy misy fifanarahana natao tamin'ny devoly tany. Dia nasain'ny devoly manalavitra an'Andriamanitra. Dia hoe efa afany amin'ny fasana. Fa niarasera amin'ny maty. Efa maty ara-panahy. Mba manaovana fikarohana fa efa ataon'ny Satana mirehare amin'izany fifandraisana amin'ny maty zany sy fijoroana hoe tena zay tena ny devoly ny olona efa tafiditra lalindalina. Nitapy fotsiny ianao hoe Église de Satan ohatra ao amin'ny Google ao, amin'ny internet ao, efa saika misy isam-pirenena. Zany hoe manangana amin'ny fomba ofisialy mihitsy atao ara-dalàna Église de Satan ny anarany.
Misy olona dia mijoro mihitsy hoe zay satanista, dia miambozona azo fijaliana mivadika, dia rehefa manao zavatra dia ny loko mena be sy ny loko mainty be ihany. Zany hoe fa tena asain'ny devoly mijoro vavolombelona mihitsy ka samba mitoritra. Ka aoka isika hitandrina tsara fa rehefa manomboka aty amin'ny kelikely ity isika ho tonga any amin'izany sehatra ambony zany ihany rehefa tsy miverina amin'Andriamanitra. Amin'izao fotoana mantsy ny olona tsy mampaninina azy intsony mivarotra amin'ny fanahana. Raha ohatra izy ka te hitady laza, be ny artista verantsika fa malaza fa manao pacte amin'ny devoly. Dia tsy misy zavatra ao ambadika eo rehefa manao fampisehoana izy tonga dia fa hitanao efa misy fifandraisana amin'ny devoly zany. Manao pacte amin'ny devoly mba hahazo nankarena moramora foana, tsy amin'ny fahasasarana, tsy ny manan-karena ny ratsy, fa mba hahazo harena moramora foana, ary ny devoly no manampy. Ny mpandinika ny soratra masina moa dia milaza hoe tsy tongatonga ho azy reto resaka kisoa 2,000 naseho tamin'ny fotoana nanavotan'i Jesosy ity demoniaka ity. Zay le izy, harena nge zany kisoa 2,000 zany, tsy mba hoe 20 ao fa misy olona tokoa zany ohatrany hoe noho ny pacte atao amin'ny devoly dia ampin'ny devoly dia lasa tao manan-karena. Nefa harena iarahana amin'ny devoly. Dia tsy mahagaga hoy ny mpandinika raha natao nanaiky Jesosy hidira amin'ny devoly reto kisoa 2,000 reto. Fa reo mety vokatry le harena nanaovana pacte amin'ny devoly, fa tsy hoe Jesosy tena tsy mba ekonomista mihitsy na mpampijaly vahoaka ka dia hoe aleo ho simba any. Raha ihany ny tompon'io kisoa 2,000 navela ny Jesosy hidirany satria harena azo miaraka amin'ny devoly. Ndray maty tany, raha kotiana voly zany azo ao an-tsaina ihany. Ka fantatro ny tompo zany, tompo malala zany. Tsika zao mety tsy mahita fa maninona nalefa ny amin'ny kisoa, very ny voly. Fa misy dikany, samy madiny tena. Raha misy zavatra tena alain'ny tompo aminao, angamba tsy mahasoa anao. Ekeo ny fitondran'Andriamanitra. Nanandro nananova an'ity lehilahy ity ny olona. Raha mba ianao koa no ankohonan'izao lehilahy zao, raha mba ianao ny vadiny, raha mba ianao no zanany, tena manandrana ianao ahoana no any fanafo fa sady mijaly izy no mijaly zahay. Fa tsy navita ny ankohonany. Kamba efa nana satana anazy. Mety efa niparitaka eo amin'ny fianakaviana. Jereo dadatoa anareo fa manary lampany dia nanao zazy natao ny fianakaviana fa ny fiarahamonina. Mino fa hatramin'ny mpitondra fanjakana angamba satria nigadraina vy hatramin'ny tanana. Fa tapany, zany ny herin'ny devoly hatramin'ny gadra vy tapaka rehefa mampatahotra zany. Tsy misy nahaova an'ity lehilahy ity intsony. Fa ny vaovao mafaly ambara aminao indray zao dia ny hoe Jesosy Kristy rery ihany no mahay manova antsika ho tonga mpivavaka sy mpanompon'Andriamanitra. Jesosy Kristy no nanafaka azy tamin'ny geja ny satana. Jesosy Kristy no napody ny sainy rehefa le fomezan'ny olona fotsiny. Wala zany tena Andriamanitra lasa tony tsara izy. Jesosy Kristy no namafa ny fahafahambaraka, ny borida ny lehilahy ny tafy lamba tsara izy zao rehefa mamaky ny texte ianao. Jesosy Kristy nanala azy teny amin'ny fasana. Rehefa tony tsara ny sainy ka andeha dia aleo anaraka anareo. Dia ilazy zany hoe za tsy te hijany atao ty fasana ty intsony. Tena teo anao fiainana mpanompon'Andriamanitra tahaka anareo aho. Fa Jesosy moa milaza ny hoe eto ny ministera andrahana anao raha izany. Dia voalaza teo ny hoe nahavita ny tory izy. Ka moramora zany hoe ianao teo voavy meza amin'ny olona fa ianao indray no mitory. Zany ny herin'ny fanahy masina rehefa ny fanahy masina ao anatintsika. Zany ny herin'ny tompo ho amintsika izay manolo teny. Tonga mpivavaka marina izy. Nanompo an'Andriamanitra izy. Inona moa ny tadiavintsika mihoatra an'izany? Tsy zany hoe ny tadiavintsika ho an'ny ray aman-drenitsika, ho an'ny vady, ho an'ny zanaka sy ny mpiray tampo. Manahirana nge zany hoe miara-monina amin'ny olona iasan'ny devoly. Efa ny tany saingy teo mety ho karazana. Zany no tadiavintsika. Rehefa dia apetraka aminao ny mitory no anjarantsika, ny mitaona no anjarantsika, fa ny mandresy lahatra ary mahavita manova olona dia Jesosy Kristy rery. Ka tsy manambany velively ny hoe
tena mbola fitaovana ampiasan'Andriamanitra ny ray aman-dreny ny taonanao, anovanao. Ny vadinao, ny prêt-à-pot aminao, eny ny zanaka koa aza angamba. Fa nandray tsika mafy loha be ihany. Tsisy tonga amin'izao toerana tirangady amoniako koa raha tsy mafy loha tsy mety anariny. Sisika ihany. Dia nandray tonga amin'ilay fitenen'ny olona hoe avelao izy. Alao indray ny fiainana no hananatra azy. Sa tsy zany? Any ohatran'ilay zanaka taly. Meo any fananako ry data fa zoako zany. Zany izao ny zavatra voizin'ny olona bebe ankehitriny. Droit de l'homme zo. Fa le responsabilité la le andraikitra maloka tsy fa omeo ao anao zany dadana. Eny ary anaka rehefa tena mafy loha. Alefa amin'ny tany. Nahita? Nahita. Tena miaraka amin'ny sakafo amin'ny kisoa ny farany. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola velona eny izy fa tsy maty tany. Tena ninona? Miverina ihany. Zay le hoe anarin'ny fiainana. Ka aleo tsy ataontsika tsapatsapa ho tahaka izany ny fiainana fa laha tokana miaina ho fiteniny Ntaolo izay. Aza miandry, anio miantso anao ny Tompo, aza manamafy ny fonao intsony. Mazava ny tenin' Jesosy Tompo amin'ny Jaona 7:7-8. Zay mino ny zanaka dia tsy ho elohina. Zay tsy mino kosa dia efa voeloka rahateo. Satria tsy nino ny anaran'ny zanaka laha tokan'Andriamanitra izy. Zay ihany tsika. Na tsika eo amin'ny ankavanana, na tsika eo amin'ny ankavia. Na tsika mino, na isika tsy mino. Na isika miaraka amin'ny Jesosy Kristy, na isika tsy miaraka amin'ny, rehefa tsy miaraka amin'ny Jesosy Kristy tsika dia efa mazava iza ny miaraka amintsika zay. Ka io tsy misy elanelam-panahy, io tsy misy hoe mbola mangatakandro kely, mbola andinika kely fa dia amin'ny fotoana izay mbola hijanonanao dia miaraka amin'ny olona izay tsy manana ny Jesosy Kristy ianao. Miantso anao ny Tompo anio, mividiana ny fiainana mba ho velona ianao. Ary mahaiza mifidy tany mafy izay nananao mba tsy hisiaka misy saribonina azo. Ho aminao any ny Tompo. Amen.